Atunci atunci tapan faj, oui, si kan do na rekavejan iz na pandarena ways. Bebedor, il est couche vova wan zaz, mchuka tsara nya mandun, tel susan. Mampazwain, ar kusa la malalandavan zanakao. Bebedor, le bonheur d'être bébé. Ojonantsara sy ao anatin'ireo hojereny eny amin'ny plaza Ampefilo ny sabotsy ho avy izao ny sarimihetsika malagasy mitondra ny lohateny hoe Beslipo vokatra malagasy izay isan'ireo vaovao ho an'ny ity taona 2022 ity ny manodidina an'izay sy ny seho izay ho ataon'ny Joseph Taf amin'ny alahady ho avy izao no hoarahintsika ato anatin'ny ways. Tena taraiky le ria. Beslipo, lohateny nosafidiana tsara, natao hitarafana avy hatrany ity horonantsary natao nitrany mpamokarana outline ity, horonantsary voasokajy omatsikaiky ary natao any mpianakavy. Ahitana ireo mpilalao fototra dia i Benoît sy Philippe, afoezina amin'ny hoe Beslipo. Beslipo, i Beslipo. Leja! Sarimihetsika malagasy novokarin'ny outline. Ravitiana dia mitantara ny fiainan'ireto mpinamana roalahy ireto ny horonantsary. Mpitatitra entana amin'ny fiara no asan'izy ireo saingy nisy mpisopatra nanisika zava-mahadomelina tao anatin'ny entany. Nisy nangalatra ihany koa ny fiara taorian'izay. Ireo no niteraka ny olana isan-karazana izay tsy maintsy nosedrany Benoît sy Philippe. Niezaka niala tamin'ny tantaram-pitiavana ny mpanoratra tamin'ity indray mitoraka ity mba hamoaka ny olana hafa iainan'ny malagasy izay mazana misaringotra amin'ny resaka politika ihany koa. Fadriamanitra sy adriny hafa andrinay roalahy. Adrinareo vahoaka kay fa diso draty taroky tao. Ao amin'ny plaza Ampefilo amin'ny sabotsy amin'ny 20 ora toandro ihany no any andefasana ny Beslipo raha ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Anananjara ihany koa nefa Moramanga sy Ambohimiadana amin'ny sabotsy sy alahady izao rery any ihany koa. Amin'ny faran'ny volana martsy izao no hivoaka amin'ny kapila mangirana ity horonantsary mihetsika malagasy navoaka ny outline ity. Autrefois, le monde était rempli de merveilles. Tout n'était qu'aventure. Il y avait la magie. Ho an'ny sabotsy maraina dia hivoan'ireo mpijery manomboka amin'ny sivora ny plaza Ampefilo averina alefa amin'ny sivora sasany sy amin'ny rora tolakandro ny horonantsary en avant. Amaran'izany ny fandefasana ny bagi andian'ny fahatelo amin'ny 5 arivo. Samy iray alariary monja avokoa ny fidirana amin'ireo rehetra ireo. Ireo volana mahery teo izay no nivoan'ny tirakitsary ity, ira izay hifandrombona ny tarika antsan'i Kristy, ny antokom-pirany TGC ary Joseph Taf. Ira fiderana saingy mampientanentana noho ny feomanga izay samy mampiavaka azy ireo. Za tsy ala aminao, io no lohateny ary natao fampahafantarana ny seho goavana iarahan'ireo tarika telo ireo. Vanao tsy mety lahy fa mindramponao vaovao isan'andro tsimbininao maraina atoandro ie tontolo ny andro. Amin'ny alahady izao manomboka amin'ny 3 tolakandro nanatanterana ity fiderana amin'ny alalan'ny fampisehoana ity ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Raha ny fanazavana avy amin'ny mpikarakara dia tsy onona fotsiny amin'ny fizarana kanto ny fiakaratsehatra atao mandritra ny miderazy ny firenena fa natokana ihany koa hitondrana ambavaka ny firenena izay mandalo fotoatsarotra amin'izao fotoan'izao. Menasina indray ny don sportive eto Madagasikara. Manavina maro entina mpandroso izany ny filovaovao ny Federation don sportive Riza Manitra. Anisan'izany ny fametrahana ny championna nasionaly isan-taona eto Madagasikara, ny fampidirana don sportive any an-tsekoly.
Ho an'ny zaza malagasy rehetra, ametraka toerana manokana hialana voly mahakasika ny dia any amin'ny orinasa sy ministera ihany koa ny Fédération ny danse sportive, isitrika izany avokoa ireo faritra rehetra mpandirana ny nosy. Ny ankizy kely izay ampidirana ny any amin'ny sport any an-tsekoly mba mbola kely ny ankizy 10-11 ans dia efa edukena amin'ny danse de salon ary tsy andinany koa ny mpakafy loisira, izany hoe tsy tehiditra amin'ny compétition be ry zareo fa mba manalanala azy a sy mba te andi dia ampidisitsika any amin'ireny orinasa sy ministera ireny a izay apetraky ny fédération ny raha. Anarana antsika ny logité ary andao hijery ny vaovao hafakely. Hafakely ny fomba nentin'izareo frantsay nankasitraka ireo mpitsabo izay miasa mafy manoloana ny coronavirus any an-toerana amin'izao fotoana. Mifamotoana eny ambaravarankely izy ireo ny arivo ary tehaka mirefidrefitra no asetrin'izy ireo ny ezaka izay ataony mpitsabo any an-toerana. On a besoin de chacun pour motiver les infirmiers et les infirmières. Tahaka izao ny zava-nisy nandritra ny fotoana voalohany nandrarana ny frantsay tsy hivoaka ny fonenany intsony noho ny fianakin'ny coronavirus. Mafana ny ambiance na samy mihidy any an-tranony aza. Ny nampiavaka ity alina ity niara-nentana ny mponina ka ny famotoana teo ambaravarankely sy teo an-davarangany avy rehefa nigadona ny tamin'ny 7 arivo. Niara-nitehaka amin'ny rehefidrefitra ny rehetra ho fankasitrahana sy fankaherezana ireo mpitsabo miasa mafy sy misedra ny sarotra manoloana ny fiparitahana ilay valanaretina COVID-19. Nainga tamin'ny alalan'ny tambazotra sosialy ny fifanentanana no mariana tamin'ilay hashtag hoe on applaudit. Ny fanarahany rehetra ary fa isaky ny arivo irahina izy ireo hiara hitehaka amin'ny rehefidrefitra ho fankasitrahana ny mpitsabo. Tany Espana no niatomboanyity endrim-pankasitrahana hafakely ity ary nitota amin'ireo firenena hafa any Eropa toa ny Suisse sy Portugal. Dia ny sary hafakely ny ihany koa no manakatona ny fampiralam-baovao tamin'n'ity takariva ity. Ankasitrahana feno ianao ny jerenay hatramin'ny farany a. Isaorana ihany koa ny ekipa rehetra. Manome fotoana anao indray ny logité Jean Pitso amin'ny fitora sasany. Veloma tompoko. Telma, safidy ko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, Box 15 si Box 37. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Tiara, nanotra no teo ni logité. La saveur ultime des fruits. Talia, il a servi à Toucan invité de Madagascar. Il a été mis toi, Zminzi. Matki san la calte au Toucan, Talia. Talia, Manul Chanoni, le JD. Luxor, le plaisir du confort. Ni toi, Fafau, qui t'en a mis à ma. On a tué Fliflani, marche la volant. Bonobon, bonobon. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat.